Aleloia! Dia faly miarahaba antsika indray ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Dia ampitomboina amintsika mandrakariva ny fiadanana sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo ary ny firaisana amin'ny Fanahy Masina. Hivavaka isika hametrahantsika ny lohateny na ny tenin'ny Tompo, teny avy amin'ny Fanahy Masina indray izay tiany hifampiharezantsika, hifampizarantsika androany. Ny lohateny izay napetraky ny Fanahy Masina moa izany no mampiteny foana dia ny hoe mahaiza mangina, mahaiza mangina na hoe koa toy an'ny amin'izay izany hoe manaiky ny tenin'Andriamanitra, manaiky ny sitrapon'Andriamanitra. Hivavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra Ray, ry Jesosy Kristy Tompo Fanahy Masina, misaotra Anao mandrakariva izahay, midera sy mankalaza, manome voninahitra Anao, ny amin'ny famindram-po, ny fitahiana, ny fikarakarana ataonao aminay isan'andro. Velon'aina Tompo, salama, matanjaka dia noho Ianao irery ihany, Ianao no mampifoha anay maraina, miaro amin'ny loza sy ny asan'i Satana mandritry ny alina, ka dia tafahoana indray ankehitriny hiresaka Hampahery, hifampahery Jesosy, hiteny koa ny hafatra, Ianao no manafatra, ka dia mangataka ny Fainao Masina, hiteny, aoka tsy hisy ho henonay afa-tsy ny feonao, aoka tsy hisy ho tanteraka, aoka tsy hisy hambara, afa-tsy ny sitraponao irery ihany, esory izay tsy avy aminao Jesosy a, ary Ianao no hanjaka, tenena araka ny fombanao fa vonon-kihaino ny mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, Aleloia, Amen. Dia tahaka izay izany ny tenin'Andriamanitra na ny lohateny izay ifampizarantsika. Mahaiza mangina. Teny efa henontsika matetika izany ary ataoko angamba efa nozaraina teto ihany koa fa mbola averin'ny Tompo indray hoe mahaiza mangina misy antony matoa izy mamerina ny teniny sy hifampiharezantsika amin'izay. Misy anankiroa izany izay nataony fohifohy mihitsy, tena roa fohy ny ny lohateny eto hoe mahaiza dia mangina. Izany hoe sarotra izany ny mila mianatra, mahay, mila mahay mangina, mila ianarana ny fahanginana. Zavatra anankiroa ohatr'izay izany hoe ahoana moa izany ny ianarako ny hoe hangina? Ianarako aloha dia ny fahanginana Ny mifanohitra amin'izay dia ny hoe miteny, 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 afaka miteny izay tiany tenenina sy milaza izay tiany ambara. Amin'izao fotoana izao izany io no voizina sy lazaina amin'ny vahoaka, amin'ny olona maro fa manana ny manana ny andraikitra sy ny adidiny izy, manana ny lalànany izy, manana ny fahefana hiteny ary tsy tokony ho raràna ny eo amin'ny fitenenana, izay no voizina ety amin'izao tontolo izao fa eo amin'ny Tompo dia hafa ny teneniny hoe mahaiza mangina. Horaisintsika sady ny tenin'Andriamanitra mahazatra antsika, efa haintsika io, ao amin'ny Eksodosy toko faha 14. Ny Eksodosy toko fahefatra ambin'ny folo, ny andininy faha 14 ihany koa. Mbola tadidina io an. Eksodosy toko fahefatra ambin'ny folo, andininy fahefatra ambin'ny folo, mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, Ny Tompo no hiady ho anareo, fa ianareo kosa dia hangina. Ny Tompo no hiady ho anareo, fa ianareo kosa dia hangina. Izany an tena mazava izany an ny teny nomen'ny Tompo ho an'i Mosesy teto. Mosesy teto rehefa vao avy nivoaka ny tany Egypta dia tonga indray Farao nanenina hoe navoakantsika ilay zanak'Israely ireo fa andao indray henjehina. Dia rehefa nanenjika azy izy ireo ny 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 Farao sy ny miaramilany izany dia hitan'ny zanak'Israely izay ary nanomboka nimenomenona ny zanak'Israely. Vakintsika tsara indray angambany, vakiana ihany ny eo amin'ny manomboka amin'ny andininy fahafolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa nanakaiky i Farao dia natompon'ny zanak'Israely ny masony ka indreo ny Egyptiana tamy manenjika azy. Dia raiki-tahotra indrindra ny zanak'Israely ka nitaraina tamin'ny Tompo. Sady hoy koa ireo tamin'i Mosesy, Moa tsy nisy fasana va tany Egypta no noentinao ho faty aty an-tany an'efitra izahay? Inona izao nataonao taminay izao ka nitondra anay nivoaka avy tany Egypta ianao? Tsy izao va no teny nolazainay taminao fony tany Egypta hoe, Aoka izao fa avelao ihany izahay hanompo ny Egyptiana, fa aleonay manompo ny Egyptiana toy izay ho faty any an-tany efitra. Dia hoy Mosesy tamin'ny olona, Aza matahotra ianareo, miorena tsara, fa ho hitanareo ny famonjen'ny Tompo izay hataony ho anareo anio. Fa ny Egyptiana izay hitanareo anio dia tsy ho hitanareo intsony mandrakizay. Ny Tompo no hiady ho anareo, fa ianareo kosa dia hangina. Raha io lahatsoratra io izany no tenin'Andriamanitra ao amin'ny Eksodosy io no henontsika ny vakiana dia efa mazava tsara fa ny olona dia tia miteny raha mifanena amin'ny zavatra miseho indrindra rehefa hoe tsy mifanaraka amin'ny saina, tsy mifanaraka amin'ny eritreritra, tsy avy amiko io, tsy avy aminay io fa Mosesy no niteny tamin'io, ny ray aman-dreny no miteny, ny mpanompon'Andriamanitra no miteny, tsy avy aminay izany dia mimenomenona. Aleonay ihany ilay fiainanay teo aloha, izay fiainana fantatsika tsara tao anatin'ny fanompoana, tao anatin'ny fanjanahana, fanandevozana, dia izay matetika tian'ny olona. Na dia efa nafahana ary. Mila mitandrina izany tsika, na tsika hoe kristiana efa nafahana, efa natao batisa, efa nanaiky an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy, fa rehefa mifanena, indrindra amin'izao andro sarotra izao, izao no atao hoe andro farany efa averina amintsika mandrakariva, ho avy ny Tompo, ary amin'izao andro farany izao koa dia efa niteny Izy, ny antikristy moa izany, ny devoly, ny satana dia avy hanjaka ety amin'izao tontolo izao, zavatra hitantsika izany an. Ataoko angambany hoe tian'ny Fanahy Masina ihany koa tenenina ny fankalazana taty aminay taty izany aty Eoropa dia feno ny olona mankalaza hoe mila tsy maintsy miteny izay an, tsy maintsy manambara, manao fihetsiketsehana ny amin'ny LGBT, misy Inona moa teo litera hafa koa izany ny fanampiny, hoe ny lehilahy tia lehilahy, vehivavy tia vehivavy, lesbienne, ny transgenre, ny ny olona tsy fantatra intsony hoe lehilahy ve sa vehivavy araka ny safidy dia tokony hiteny, tokony hanambara. Izany no takian'ny olona dia faly ny olona dia manao fety amin'ny fihetsika, amin'ny fomba Ny fitafy moa izany sy ny fanao dia efa fantatra tsara, mifety hatramin'ny alina ny manjaka ny asan'ny maizina sy ny asan'ny devoly dia izany no tiana izany no heverina fa hoe ny manambara sy miteny mitaky ny zony, mitaky ny zony ny tsirairay avy. Dia tahaka izany koa no nataon'ny zanak'Israely teto. Rehefa nafahana izao dia mbola mitaky hoe mila miteny indray, aleo izay hiteny fa Maninona izay no entina aty a, maninona no fitapitahana izay a, fa araka ny teny eto izany a, alohan'ny hijerentsika tenin'Andriamanitra hafa indray dia hoy Mosesy andininy fahatelo ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy tamin'ny olona, aza matahotra ianareo, miorena tsara fa ho hitanareo ny famonjen'ny Tompo izay ataony ho anareo anio. Zay zany a, le niteny hoe hiteny izy avy eo mila mangina fa teneniny aloha hoe aza matahotra. Io tahotra io a no mahatonga ny olona menomenona. Zay a no ampianarin'ny Tompo. Mbola hite hamaky teny fohy moa zany tsika ny amin'i Jesosy mihitsy no niteny hoe aza matahotra io a fa ny tahotra sy ny fientanam-po tafahoatra dia mitondra ny olona amin'ny fimenomenomana. Efa hitantsika izany fa rehefa navoaka tao ny zanak'Israely dia betsaka ny menomenona teny an-dalana teny izany, tsy nahataty an'i teto moa izany efa nanomboka izy fa any amin'ny Nomery any dia tena menomenona mihitsy zareo dia nandefasana menarana izay nanaikitra namono, ankoatra ny famonoana maro, ny Israeliana izany izay hitantsika eto hoe ireto mimenomenona efa nivoaka ireto tamin'ny fotoana nivoahany tany Egypta, 40 taona no nety nitondran'Andriamanitra azy teny amin'ny ny tany hay, tany efitra, dia tsisy tafiditra tao amin'ny tany Kanana ireo satria nimenomenona, dikan'izay hoe tsy nangina, tsy nahay nangina, izay izany ilay hoe mila mianatra. Eto ny fampianarana voalohany ataon'i Mosesy dia hoe aza matahotra. Izay izany ilay fianarana voalohany hoe tokony tsy hatahotra isika fa mila matoky an'Andriamanitra aloha voalohany indrindra dia miorena tsara. Ao anatin'izany miorena tsara izany dia ny fahaizana, raha mahafantatra ny tenin'Andriamanitra isika, izay ny tenin'ny Tompo hoe mila mahafantatra ny tenin'Andriamanitra fa raha tsy izany dia ahelingeliny tahaka ny rivotra, tahaka ny onja. Fa raha tsy miorina tsara amin'ny tenin'Andriamanitra isika dia tonga ny karazana fampianarana maro izay mampierikerika. Fampianarana amin'izao fotoana izao amin'ny teny frantsay izay hoe évangile de prospérité. Hoe ny atao hoe manana an'Andriamanitra, miaraka amin'Andriamanitra, manana an'i Jesosy Kristy dia ny olona manankarena. Fa fantatra tsara mihitsy fa ny olona manankarena dia ety eny amin'izao tontolo izao no tena manankarena, ny olona kristiana izany tsy hoe efa hoe manomboka manana zavatra kelikely, manana trano, manana fiara maromaro dia efa heverin'ny olona fa manankarena, ny any Madagasikara moa izany dia tena voafitaka mihitsy fa efa hoe manana fitafy tsaratsara, manana fiara, dia manana telefaonina miraika dia heverina fa manankarena dia izay no enjehan'ny olona, izay no ihazakazahan'ny olona. Fa mila miorina tsara hozy izy ny amin'ny tenin'Andriamanitra, dia rehefa miorina tsara mahafantatra ny Tompo dia hozy izy hoe inona no teneniny? Fa ho hitanareo ny famonjen'ny Tompo izay ataony ho anareo anio. Raha tena miorina tsara tsika, tsy matahotra, dia anio araka izany teny izany raha tonga amintsika izany anio izany teny izany, maheno ny tenin'Andriamanitra ianao anio dia hisy famonjena ataon'ny Tompo anao, fa inona no ataonao hozy izy? Fa ny Egyptiana izay hitanao anio, hitanareo anio dia tsy ho hitanareo intsony mandrakizay. Tena hain'Andriamanitra ny manafoana ny ny ady, ny loza, ny fahavalo eo anoloantsika rehefa tena miorina tsara sy tsy matahotra. Mahaiza mangina hoy izy, dia inona no teneniny amin'izay? Ny Tompo no hiady ho anareo fa ianareo kosa hangina. Mila mangina isika, izany fahanginana izany, inona no tena atao hoe fahanginana? Dia hoy Jesosy, Any Matio toko fahenina, Midira amin'ny efitranonao mangingina, fa ny Rainao hamaly anao amin'ny mangingina. Vavaka ny dikan'izany, mila mihaona mangina amin'Andriamanitra dia mivavaka. Izay izany ilay fahanginana koa, izay ilay hoe fianarana mahay mangina dia mivavaka miandry ny Tompo, miandry ny famonjeny fa haneho zavatra lehibe Izy. Izay ny anankiray tenin'Andriamanitra izay fantatsika hanamafisana azy hoe ahoana moa izany ny hoe mila mangina ihany koa dia any amin'i Josoa. Vakintsika ny Josoa toko fahenina. Tsy vakiana manontolo fa ho dingadinganiko ihany fa manasa anao aho hamaky azy manontolo ahazahoanao tsara ny tantara fa ho vakiako tapatapany izany aho, raisiko ny Josoa toko fahenina andininy voalohany dia ajanoko amin'ny andininy fahadimy aloha amin'ny anaran'i Jesosy. Ny sora-mandry, ny nahazahoan'ny zanak'Israely an'i Jeriko. Ary nihidy mafy i Jeriko tamin'izany noho ny zanak'Israely. Tsy nisy nivoaka avy tao ary tsy nisy niditra nankao. Ary hoy ny Tompo tamin'i Josoa, Indro, efa natolotro eo an-tananao i Jeriko sy ny mpanjakany mbamin'ny lehilahy mahery. Koa mandehana manodidina ny tanàna indray mandeha ianareo mpanafika rehetra, enemana no anaovanareo nanaovanao izany. Asio mpisorona fito mitondra ny anjomara mitondra anjomara fito mafy faneno eo alohan'ny vata misy ny fanekena. Amin'ny andro fahafito dia hodidino impito ny tanàna ary aoka hitsoka ny anjomara ny mpisorona. Rehefa manao feo lavareny ny anjomara mafy faneno ka renareo ny feon'ny anjomara dia hanakora mafy ny vahoaka rehetra ka hirodana amin'izay ny mandan'ny tanàna ary hiakatra sady samy hizotra amin'izay hitsiny avy ny olona. Izay izany andininy fahadimy tonga dia dinganiko amin'ny andininy fahafolo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ny vahoaka dia efa norarahan'i Josoa hoe, Aza manakora na mamoaka feo na miloa-bava akory aza, mandra-pahatongan'ny andro hilazako aminareo hoe, Manakorà, amin'izay ianareo vao hanakora. Amen. Dia horaisintsika ny tohin'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny tonga dia amin'ny andininy faharoapolo ka hatramin'ny sy ny andininy faha-21 izany vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Dia nanakora ny olona. Ary notsofina ny anjomara, nony ren'ny vahoaka ny feon'ny anjomara dia nanakora mafy izy ka nirodana tamin'izay ny manda ary niakatra tao an-tanàna ny olona sady samy nizotra tamin'izay hitsiny avy ka azo ny tanàna, ary nataony toy ny zavatra voaozona tamin'ny lelan-tsabatra izay rehetra tao an-tanàna, na lehilahy na vehivavy, na tanora na antitra, na omby na ondry aman'osy na boriky. Izay izany tantara anankiray koa. Ny anankiray teo dia tantaran'i Mosesy niaraka tamin'ny zanak'Israely izay vao avy nivoaka tamin'ny tao Egypta. Eto indray dia vao tafiditra ny tany hifindra ny tafita an'i Jordana i Josoa, Mosesy moa izany sy ireo olona maro izay maty tsy tafiditra ny tany Kanana fa ny Josoa sy ireo olona hafa indray izany no tafiditra teto amin'ny tany Kanana nefa tsy maintsy hiampita handrava ny mandan'i Jeriko ry zareo izany eto izay nanirahan'Andriamanitra azy. Misy araka ny tenin'ny Tompo izany hoe ataovy izao Izay ilay hoe amin'ny lohateny izay notenenintsika tery aloha hoe mahaiza mangina dia hoe manaiky na mankatò ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra koa izany dia mankatò, mila maheno ny tenin'Andriamanitra isika araka izay izany zavatra roa ny hahaintsika ny tenin'Andriamanitra na mahafantatra ny tenin'Andriamanitra isika tamin'ny baiboly dia fantatsika hoe inona ny azo atao inona ny tsy tokony atao na mivavaka isika dia ny Fanahy Masina mamangy antsika na ny mpanompon'Andriamanitra izay miara-mivavaka amintsika dia vangian'ny Fanahy Masina dia hiteny amintsika koa. Izany rehetra izany mbola iasan'ny Tompo izany ankehitriny. Ny olona amin'izao fotoana izao no efa tsy mino intsony dia rehefa tena hoe mamaly vavaka ny Tompo dia misalasala ny olona nefa Andriamanitra miteny izaho tsy miova hoy Izy hatramin'ny taloha ankehitriny ary mandrakizay, izaho ilay voalohany sy ho farany, ilay Alfa sy Omega. Io Andriamanitra io tsy miova io. Fa ny olona no tsy maheno rehefa tena mizara mifankazara amin'Andriamanitra ianao an, mifankazara mizatra amin'ny Tsitoha, ilay Andriamanitra Tsitoha nahary ny lanitra sy ny tany dia asehony anao ny voninahiny, asehony anao ny voninahiny azafady. Ka izay izany an no tenin'Andriamanitra novakintsika indray izany amin'ity hoe ahoana ny hoe fahaizana mangina. Efa notenenina teo izany, efa nolazain'Andriamanitra tamin'i Josoa sady hoe izao atao, izao atao fa ho arodako Jeriko io. Na dia teo ary ny anjomara izay nitsofina, eto moa izany ny anjomara, tsika izany zatra ihany koa ny amin'ny hoe trompetra. Ity trompetra ity tsy ilay trompetra tsofina ankehitriny ity no trompetra izay tenenina amin'ny baiboly ity, testamenta taloha fa anjomara io, amin'ny teny hebreo izy hoe sofara, sofara tandroka izy io dia tsofina. Misy fohy, misy arakaraky ny endriny izany an, fa izay naneno mafy indrindra, izay mafy feo satria misy arakaraky ny endriny no maha mafy sy maha mora azy, dia misy olona koa mahay mitsoka anazy an, dia izay an no no nentina tamin'izany niaraka tamin'ireo mpisorona izany sy ny ny vata, ny vata fanekena izay entin'ny zanak'Israely io vata fanekena io. Inona izy io? Tsy izy io fa ny tenin'Andriamanitra izay eo amintsika mandrakariva. Tenin'Andriamanitra, ny Fanahy Masina, io ilay vata fanekena izay entintsika miaraka amintsika mandrakariva. Tsy tamin'izany zanak'Israely izany intsony isika ankehitriny fa efa tonga io ary Jesosy no efa nampanantena an'io hoe omeny omeny ny Fanahy Masina fa Izy handeha aloha. Ao anatin'ny fahafantarantsika izany fa ny Tompo dia handeha fa naniraka ny Fanahy Masina. Kanefa dia hiverina hozy Izy. Hiverina Izy. Averina foana fa ho avy ny Tompo. Hiverina Izy. Efa andro farany izao an, mila miomana isika. Fa arakaraka ny tsy fahaizantsika mangina, tsy ny faharetantsika, amin'ny tahotra, amin'ny fanahiana amin'izao fiainana izao, mifaninana amin'izao tontolo izao, dia hany ka miherikerika, tsy mahay mangina intsony ny olona ary lasa mimenomenona sy mitabataba. Mitondra fahotana io, manomboka amin'ny tsy fahanginana, miteny, farany lasa mitabataba, fahatezerana, ka mila izany tsika mangina eo anatrehan'ny Tompo ary eto dia ny fampianarana ataon'ny Tompo hoe tandremo, mila miandry, efa nampianatra Izy, tandremo fito fito andro aloha ianao mihodinkodina, ny andro fahafito farany dia mihodina impito. Tsy mbola nasainy Mangi, mila mangina mihitsy hozy izy, andininy fahafolo, vakiko velona fangina amin'ara, vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Andininy fahafolo amin'ny Josoa fahenina teo, toko fahenina. Ny vahoaka dia efa norarahan'i Josoa hoe, Aza manakora na mamoaka feo na miloa-bava akory, na miloa-bava akory aza mandra-pahatongan'ny andro hilazako aminareo hoe, Manakorà. Koa izany rehefa miteny ny Tompo hoe mangina, aza matahotra, tomoera tsara, fa tsy misy, misy eto raha ohatra hoe mbola efa notenenina hoe tsy hiloa-bava akory, ny misy sasany mbola tia mimenomenona, mibitsibitsika avy etsy, mitakoritsika, maka resaka amin'ny olona, izay ilay hoe rehefa misy ao anatin'ny ady, ao anatin'ny tolona dia tokony hoe hamonjy an'Andriamanitra, hiresaka amin'Andriamanitra, mangina, mitokana dia mihazakazaka amin'ny olom-pantatra aloha dia mitantara na miresadresaka na miresaka amin'ny mpanompon'Andriamanitra, tsisy maharatsy ny firesahana amin'ny mpanompon'Andriamanitra fa Andriamanitra aloha, Andriamanitra no tokony resahantsika, ny mpanompon'Andriamanitra, mpanompony ihany, mitovy amintsika ihany io, ka dia izay izany an, tsy tokony hiloa-bava indraindray misy zavatra asehon'Andriamanitra, projet, fikasana ataon'ny Tompo amintsika dia mila mangina, mila miomana, dia norarana mihitsy eto hoe tandremo, averiko ihany ilay izy an, aza manakora, izay voalohany indrindra, tena hoe tsy tena hoe manakana mihitsy, tandremo, tandremo, tandremo ny mitabataba, tandremo ny be resaka, na mamoaka feo, Eto zany dia tena izay ilay hoe mangina na miloa-bava akory. Hoe maninona no nataony samy hafa ohatr'izany hoe misy tena hoe mila mangina, mila aleo tsy miteny. Araka ny teny fiteny matetika hoe avadiky ny mpito ny lela vao miteny. Eo koa izany na amin'ny resaka hoe famaliana na amin'ny resaka resaka aman'olona ary dia aleo tsy miteny. Rehefa misy mahazo tenin'ny Tompo ianao hoe eto amin'ity Zao ny sitrapon'ny tompony amin'ity, indraindray misy olona misikotra zany na te hiteny aminao fa aleo mieritreritra aloha, aleo tsy miteny ataon'ny olona hoe ohatran'ny hoe mihanahana ianao sa misalasala fa aleo tsy miteny toy izay miteniteny foana. Zany zany ao anatin'ilay fampianarana daholo ny amin'ilay hoe mahaiza mangina dia mankatò ny tenin'Andriamanitra, rehefa niteny zany ny mpanompon'Andriamanitra hoe mangina zao atao zao tokony tsy hiloa-bava, aoka tsy hanakora fa miandry aloha dia zay vao hiteny, Mandra-pahatonga ny andro hilazako aminareo hoe manan-korà, ary amin'izay ianareo vao hanokatra, amin'izay ianareo vao hanako, hanakora. Izay ny tenin'Andriamanitra hoe, amin'izay ianareo vao hanakora. Miandry ny Tompo izany tsika rehefa miteny ny Tompo hoe eto ianao an, mila miteny amin'izay an, Miderà an'Andriamanitra, ny dikan'izany manakora izany, misaotra ny Tompo. Indraindray misaotra an'Andriamanitra, midera an'Andriamanitra isika amin'ny fahalehibiazany, amin'ny fahatsarany, dia mivaha, mirodana ny sakana rehetra izay eo amintsika. Ka izay izany no anisan'ny tenin'ny Tompo mampahafantatra antsika amin'izany hoe mahaiza mangina izany. Vakintsika fohy ny ao amin'ny Salamo, Salamo fahadimy amby telopolo, alohan'ny hamaranantsika azy, tsy navela ny andininy 30 andininy voalohany ihany, amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny sora-mandry eo amiko eto dia hoe ny fitarainan'ny tsy manan-tsiny entina eo amin'ny fitsarana. Dia inona no tenenina eto amin'ny anaran'i Jesosy hoe Hoy ny mpanao salamo eto, nataon'i Davida ilay izy, Tompo ô, mamalia izay manana ady amiko, miadia amin'izay mamely ahy. Izay izany ilay mangina. Ilay tena mangina koa izay ilay hoe mivavaka, tsy lasa indraindray izany tsy hoe mila, izay ilay hoe mila ady. Tsy mandeha mila ady, tsy mitabataba ery alohan'ilay olona izay mihantsy, mihantsy ady na manana fahavalo na hoe mitondra ny na ny sakana rehetra rehetra fa miantso an'Andriamanitra, Tompo o mamalia izay manana ady amiko, avelao ny Tompo ny ady, nareo hangina hozy izy fa ny Tompo hiady ho anareo, miadia amin'izay mamely ahy. Zay an, mila ianarantsika izay, miadia amin'izay mamely ahy, ny Tompo navelantsika hiady, ny ady ataontsika efa fampianarana misy matetika amin'ny Efesiana toko fahenina, tsy miady amin'ny nofo aman-dra tsika, Izay raha vao miady amin'ny nofo aman-dra, ilay olona noheverinao fa iadivanao dia lasa mitabataba ianao ary indraindray mety mifamono, mifandratra mihitsy izany, mifampikasi-tanana fa aleo ny Tompo no miady, nareo hangina, tsy miady amin'ny nofo aman-dra hozy izy fa amin'ny fanahy ratsy sy ny fanapahana ety amin'izao tontolo izao sy any amin'ny fanahy ratsy any amin'ny rivotra. Ka dia manasa antsika ny Tompo, ny Fanahy Masina androany ahay hangina dia hitondra ny adintsika eo anatrehan'ny Tompo fa Izy ny handrodana azy. Horodanin'ny Tompo izany ny ady. Raha mbola tsy nandray an'i Jesosy ianao, mbola tsy hitanao izany hoe herin'Andriamanitra amin'ny fandrodanana amin'ny ady izany dia io ohatra izay nitantsika teo izany tamin'i Mosesy, tamin'i Josoa, ny amin'ny zanak'Israely fa amin'ny miaraka amin'i Jesosy Kristy dia ny fanoloran-tena, arodan'Andriamanitra, arodan'i Jesosy ny ota, ny fahotanareo hoy izy, ny efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra, dia tenin'i Jesosy koa hoe raha ny Zanaka no afaka anareo dia ho afaka tokoa nareo. Mila afahana tsika, mila arodan'ny Tompo ny ota sy ny fahotana rehetra ary mila manolo-tena tsika handray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy. Ka izany rehetra rehetra izany ao anatin'ny fiandrasana, mbola averina foana ao anatin'ny fiandrasana ny fiverenan'i Jesosy ho avy Izy, fa raha amin'ny fahotantsika, ao amin'ny tsy fahamerenantsika, amin'ny fitabadabana sy ny fimenomenomana no iandrasantsika ny Tompo dia nisy an'ho tavela, izay tavela hoy izy dia hiady ho tonga ilay bibidia, ny satana sy ny devoly izay hanapotika sy handrava ny olona izay ho tavela ety fa isika raha mino sy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra dia anisan'ilay hakarina izay efa andrasan'i Jesosy ho avy Izy hampiakatra antsika. Ka dia ny teny Tompo hamaranantsika ny tenin'Andriamanitra dia raisintsika ny ao amin'ny Jaona toko faha-14. Jaona toko faha-14. Horaisiko ihany manomboka amin'ny andininy faha-25 fa ny andininy faha-27 no tena tenin'ny Tompo izay mifandray mampianatra antsika ny amin'ny hoe mahaiza mangina ary tokony hitony mitomoera tsara hozy izy dia miorena tsara izany ny teny tenenin'ny Tompo koa. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Jaona toko faha-14 ny andininy faha-25. Izany teny izany dia efa voalazako taminareo raha mbola nitoetra eto aminareo aho, fa ny Mpananatra dia ny Fanahy Masina, izay irahan'ny Ray amin'ny anarako, Izy no hampianatra anareo ny zavatra rehetra sy hampahatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo. Andininy faha-27, Fiadanana no avelako ho anareo, Ny fiadanako no omeko anareo, tsy tahaka ny fanomen'izao tontolo izao ny fanomeko anareo, aza mangororo na matahotra ny fonareo. Amen. Zay tena mitovy amin'ilay tamin'ny Eksodosy toko faha-44 tary a! Aza mangororo, aza matahotra, mitoera, mitomoera tsara, fa ny fiadanan'ny Tompo a, ny fiadanana avy amin'i Jesosy a, tsy ilay fiadanana ety an-tany, Io zany le averina foana le fiadanana lasa milamina tsara ianao dia miaina tsara mihaino ny Tompo zany aza manahy zay hohaninao zay zay hotafianao reo ozy izy fa omeny zany an fa ny tena katsahantsika dia katsaho ozy izy an ny fanjakany sy ny fahamarinana ny fanjakan'Andriamanitra dia any an-danitra ny fahamarinana ny fahamasinana zany no toriana amintsika mandrakariva fahamasinana ivelany sy anatiny zay an hidirantsika ny fanjakan'Andriamanitra raha ho avy izy hitsena antsika ary raha mbola tsy tonga izy ka efa mandroso tsika dia isika tsirairay izao dia ho raisin'ny Tompo eo amin'ny fanjakany satria Jesosy dia eo ankavanan'Andriamanitra ankehitriny miandry antsika maneho izay no teneniny hoe amboatra fitoerana ho anareo aho fa eo amiko nareo ary eto dia araka ny teniny teo hoe ilay Fanahy Masina izay mpananatra io ilay angatahantsika isan'andro ao anatin'ny vavaka izany mba ahaizantsika hangina. Raha tsy manana an'io Fanahy Masina io tsika dia ny herintsika, ny fontsika, ny fanahintsika no mitarika antsika manaonao foana. Angataho ny Fanahy Masina ahaizantsika hangina, ahaizantsika hitoetra tsara, mitoetra tsara, mahatoky an'Andriamanitra, manaiky ny tenin'Andriamanitra ka hangina fa mandra-pahatonga ny hamalian'ny Tompo izany ny adintsika, ny Tompo niady fa isika tsirairay avy dia hangina, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Dia manao veloma anao amin'ny anaran'i Jesosy aho. Enga anie ny Tompo hiasa amintsika tsirairay avy ary tsika tsirairay avy izao dia hanolo-tena handroso amin'ny fahanginana, amin'ny fitadiavana an'Andriamanitra amin'ny vavaka, amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana, fa izay masina ihany hozy ny Tompo no hahita an'Andriamanitra, voninahitra no Andriamanitra irery ihany, manao veloma anao amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Amen.